Salanitse. Salanitse. Salanitse vahoaka jiaby. Akôry ale. Akôry ale. Marc Tatandraza ihany ty. Marc Tatandraza ihany ty. Zanaka Toliara. Toliara Tsimiroro. Toliara Tsimiroro. Marc Tatandraza ihany ty. Zao niany ty anao video. Zao niany ty anao video. Ary ty videoko ty mivantana amin'ny olona iny, olona manao satroka be lelaka be iny. Le nitondra taratasy iny andeha amin'ny HCC iny. Mivantana aminao videoko ty androany. Ary ty videoko ty ampitaopitao tonga aminazy any. Ary ty videoko ty ataovy tonga amin'ny lavatsofina azy koa, amin'ny fototsofina azy, ho eny lavatsofina azy. Ataovy tonga aminazy any ty videoko ty androany. Hitako anao an! Hitako anao nitondra taratasy igny miaraka amin'ny namanamanao aby tsy fantapantako reny. Tsy haiko anaranao ino ma fa raha ny haiko eto anaranao ny tononiko teto anaranao fa tsy haiko anaranao le misatroka be lela be lelaky lelaky iny. Ty miandry anao ty. Ty. Ty miandry anao ty. Ataovy tratrako nao. Ataovy tratrako tsara anao. Anao zay andeha hitory an'i Andry Rajoely io. Anao zay andeha hanenjika an'i Andry Rajoely io. Ty miandry anao ty. Ampahitako anakay nao io. Raha tsy hainao zao io. Ty re Menabila zao. Ty re Menabila zao. Hein? Izao hitanao tsy raha misy olo atahorako zany ambony tany aty. Ary tsisy koa olo tsy havozanakay raha mbola Malagasy. Iza? Ze nareo ambadibadika an'io olona io miaraka aminazy andeha anaty fitoriana amin'ny HCC andeha hanenjika an'i Andry Rajoely hanakana ny filatsahan'i Andry Rajoely filoham-pirenena. Miomàna fa mifankahita tsika. Efa mandeha mitady anareo aho amin'izao fotoana izao, mi-recherche anareo ary manao izay fomba ahitako anareo. Tandremo fa tratrako nareo. Miambigna anareo peignoir lava be ty. Jereo tsara ty. Ty tratsiny ty tendanao karan'io tapaky roa mira mitsy. Ty miandry anao. Ty peignoir lava be ty. Ary efa maromaro zahay mitady anareo amizao fotoagna zao. Maromaro zahay. Zay tsy azonareo rebirebena. Ary vahoaka koa tsy azonareo ahodikodina. Sakisakananareo. Efa hainareo ny olona olomangam-pirenena, efa hainareo ny olona ho lany filoham-pirenena, sakananareo, sabotenareo. Ataovy tratra koa nareo ambadibadika an'io olona io. Tsy haiko anaran'i rangahy be lelako be manao satroka be manao satroka be satroka na mpamorak'aty iny. Satroka na mpamosavy iny. Ataovy tratrako anao. Ty miandry anao ty. Maromaro zahay retraretra. Maromaro zahay. Zay ekipa raiky, ekipan'i Mesobe, ekipan'i Peignoir. Mitady anao tsara zay, ataovy tratranay ianao. Ataonay karaha mandeha takoho mandeha tanao. Ataovy tratranay nao. Mbola ho tratranay nareo. Anareo zay sopatra. Hisopatra ny zandrikely, hisopatra ny boaikely, hisopatra ny tanora. Hainareo tsara zany fa efa tsy ho lany nareo, efa hainareo tsara fa ho lasan'ny zandrikely ny tanàna, ho lasan'ny zandrikely ny baolina, ho lasan'ny zandrikely ny amboara, avy ialahy boaka any fa andeha handrebireby, handeha hanakatsakana, hanakorotana saim-bahoaka. Taovy tratrako moa, taovy tratrako moa. Ty miandry anao ty. Taoko mahita an'i Jakoba, taoko mahita an'i Remenabila. Raha tsy hainao zany. Ampitaopitaominao any ty video ty ho eny lava-tsofin'io rangahy manao satroka be lelaka be hitako tam tam facebook iny. Hitako tam tele, hitako anao nanao fanambarana tam TV plus. Hoe ho hamafisiko ny fa ny fitoriako an'i Andry Rajoelina. Na dia henoko hoe na dia nanao na inon'inona ny fanambarana nataon'i Andry Rajoelina, tsy mihemotra izay andeha hitory azy. N'inon'inona ny fanambarana ataon'i Andry Rajoelina dia tsy mahasakana ny fitorianay fa dia tsy ekenay ny filatsahan'ny filoham-pirenena. Ia ny tery aminao zay ia? Ia nagniraka anao hoe sakanana ny filatsahan'i i Andry Rajoelina ia? Mba ambarao anakahy patron-nao. Raha tratrako olo nagniraka anao tapahako an'ity tendany koa. Taovy misy tratrako koa mba olo nagniraka anao tany. Ze olo nagnirakiraka anao koa tsy maintsy miandry azy ty. Ataovy tratranay moa. Maromaro zay mitady anazy amizao fotoagna zao. Maromaro zay mitady anazy. Andeha hisompatra anareo. Efa hainareo fa tsy ho lany filoham-pirenena de hisompatra anareo. Hein? Somparinareo zandrilahy, zandrikely. Ve ihany na hifoaka ny akobonao. Ve na hifoaka ny akobonao. Ve tsy maintsy lany. Ekipan'ny tgv Mapara. Tsy maintsy lany tgv Mapara. Tsy maintsy lany. Mifoha ny akobo rehefa hifoaka fa ve tsy maintsy lany. Na hiakatra atsimo na hiakatra avaratra ianao, iny tsy maintsy lany. Anareo manaratsiratsy io eh. Anareo manaratsiratsy an'i Andry Rajoelina io eh. Miandry anareo ty. Miandry anareo ty. Sanabavy zany eh. Sanabavy zany e! Miandry anareo ty e! Anareo ze manaratsiratsy an'i Andry Rajoely any reny e! Am Facebook ao io e! Anareo manaratsiratsy an'i Andry Rajoely am Facebook io e! Magnelingelina ny olo tohanako io e! Anareo ze manalingelina olona tohanako io e! Ty miandry anao ty! Taoko le takoho karan'iny anao tratrako amty. Taovy tratrako moa. Miandry anao ty. Taovy tratrako nareo manaratsiratsy an'i Andry Rajoelina Facebook io. Taovy tratrako nareo magnenjikenjika anazy ao. Na iza nareo na iza nareo. Ty miandry anareo. Ty. Zakanao ty. Ty tsy tatinao mahazo tendanao tapaky lohanao. An! Olona tohanako an, tsy azo helingelenina. Olona tohanako tsy azo rebirebena. Ny olona tohanako tsy azo menamenasena karaha zany, tsy azo frappena moraly karaha an'io ny olona tohanako. Ajanony iny fitorianao iny. Ajanony fitorianao iny raha mbola tianao ho velona anao. Raha mbola te ho velona ianao, ajanony fitorianao. Ajanony fitorianao raha mbola te ho velona. Raha mbola te hiaina eto Madagasikara, ajanony fitoriana io. Ajanony. Ajanony hoa. Marc Tatandraza ny tenanao ty. Tatandraza io. Ajanony. Raha tratrako anao, ty miandry anao. Tô vitako ma. Zao ny angatsy sao de ataonao hoe andeha hanao avis de recherche any na enao mieritreritra hoe hanao mandat d'arrêt, izao angatsy lolo, lolo ty ka lolo, lolo, angatsy, enao koa magnenjika anakahy magnenjika angatsy, magnenjika rivotra, tsy hainao zao remenabila io, ia nahita ahy tamzao nanao remenabila ia an! Firy mandat d'arrêt nalatsaky nareo firy? Nahatratra anakay? Niala maina karaha mpamosotrino, mpamosotrino, niala maina karaha mpamosotrino. Ty miandry anareo ty. Tahotratrako nareo. Ty miandry anareo. Sao de anao mieritreritra handeha hanenjika za. Zao angatsy zao hitanao angatsy zao zao tsy raha olombelo manahaka anareo hafa olombelo reberebenareo za tsy raha olombelo zao angatsy rivotra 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 anao koa magnenjika anakay magnendrika rivotra lolo magnenjika lolo lolo vokatry. Lolo vokatry. Ataoko mahita ny lolo vokatsy koa anao amin'ity indray mitoraka ity. Kendakendaiko jiaby nareo mianakavy any. Ty ho entiko aminareo any. Tafihiko alina agny nareo. Kendaiko. Zao angatsy. Zao lolo. Olona tohanako. Olona tohanako. Tsy azo menasena karan'io. Olona tohanako tsy azo menasena karan'io. Ajanony fitoriana hoe ajanony. Ajanony. Ajanony fitoriana. Raha tsy ahitany ty. À terme. À terme fitorianao. Ahitanao an'ity. Ataoko karaha le takoho karaha neny anao. Mbola tratrako nareo. Nareo magnenjikenjiky tatandraza agnaty Facebook ao. Anareo manaratsiratsy tatandraza am Facebook ao io. Anareo miteny mifoka môl mifoka môl io. Tatambozaky tatambozaky nareo io. Tao tratrako nareo jiaby. Efa voaraiko aby anaranareo jiaby. Anaranareo jiaby jiaby efa voaraiko. Anareo district magnenjiky zaho io. Anareo district magnenjiky zaho io. Hery voalavo. Ty le ananao ty. Hery voalavo. Tononiko tsara zay. Hery voalavo. Voalavo. Ty miandry anareo ty. Mpanao politika voalavo. Politika voalavo. Miandry anareo mpanao politika voalavo ty. Anareo manaratsiratsy zaho aby reo. Kristiana mahery fihetsiky ty. Kristiana mahery fihetsiky. Sao de anao mieritreritra fa silamo ihany mahery fihetsiky. Silamo? Zaho kristiana mpanaradia an'i Kristy, miaramila an'i Jesosy. Miady ho an'ny fanjakan'Andriamanitra, mpitari-tafiky ny lanitra, mitolona ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Sao dia anao mieritseritsy fa nareo silamo ihany no mafia, mafia silamo. Kristiana koa ty, mahery fihetsika, kristiana mahery fihetsika. Tavitratrako amin'ity nareo. Ty miandry anareo ty. Amin'ny anaran'i Jesosy tapaka an'ity lohanao. Amin'ny anaran'i Jesosy tapaka lohanao. Amin'ny anaran'i Jesosy tapaka tendanao. Tahotratrako moa anareo mpagnenjikenjika mpitory filazantsara aby io. Anareo magnenjika mpitory filazantsara reny. Ataovy tratrako nareo. Zaho miaro finoana kristiana. Zaho miaro ny finoana kristiana. Ny finoana kristiana tsy azonareo rebirebena, tsy azo elingelenina ny finoana kristiana. N'iza n'iza magnenjika finoana kristiana, tapako an'ity tendany. Izaho Tatandraza Remenabila miteny anao io. Tatandraza Remenabila io miteny io. Taovy tratrako nareo, angatsy ty miady aminao ty angatsy. Ela ny ela. Fa zao nareo vao tonga am fanoharan tandroy hoe tokotololo mange pory zao. Hainao tokotololo mange pory zao? Zany fanoharane tandroy zany. Ze tandroy jiaby mahay zay fanoharana zay hoe ela ny ela fa tokotololo mange pory. Zany tsy teny ratsy zany. Sao de anao mieritreritra ny teny ratsy. Fa fanoharana tandroy zany, tandroy zao hitanao io, tandroy babako, tandroy reniko. Hebreo, jiosy zahay, zahay jiosy, zahay hebrio, zahay hebrio, taranak'i Davida eto Madagasikara. Anareo silamo arabo milaza fa mafy, silamo mahery fihetsika, izahay koa jiosy. Israeliana eto Madagasikara mafy tandroy tandroy babako tandroy reniko ela ny ela fa tokoton'olo mangepory nareo tavotsatsako nareo magnaratsiratsy kristiana aby reo tapaka anty tendanareo zay taovy tonga amy lavatsofy nareo jiaby zay lavatsofy nareo mpitondra fanjakana jiaby. Anareo mpagnenjiky tatandraza io, ataovy heno foto-tsofinareo tsara ze teniko zay. Tonga am lava-tsofinareo any, sokafo ny tain-tsofinareo. Ela ny ela, fankahita amizay tsika zao. Nareo ma mahita anay kristiana tsotsatsotra io. Mahita anay kristiana mpivavaka tsy mamaly anareo de lazainareo zay fa olona tsisy dikany, lazainareo zay fa olona karaha fakofakon'olo. Mahita silamo rey nareo de matahotsy, silamo rey mampangeringery anareo silamo reo, firiafiriaka aby tainareo mahita silamo, fa zay kristiana tsy asianareo dikany, ataonareo martiora zay, tapitapahanareo lohanay kristiana, firy kristiana ny matinareo teto Madagascar tamin'ny andron'i Ranavalona, vonoinareo teny Ambohipotsy Antananarivo Rasalama, zay nitarika ny fivavahana kristiana voalohany teto Madagascar. Miomàna tsara nareo, nareo taranaka menarana reo, ty miandry anareo ty. Mbola bangobango nihinan-tsoliky zao izy niteny tandroy. Anareo manko mbola mbola nahita an'le hoe ah kristiana reo anie nagadraina reo tsy raha mamaly e, tenenina ratsy reo tsy mamaly, raha mena ato reo de mameka ao ato. Ty mamaly anareo ty. Ty mamaly anareo tsara. Miomàna nareo fa zay kristiana tsy azonareo atao karaha io, rebirebenareo, ampitahotahorinareo, vonovonoinareo. Zao hiaro ny finoana kristiana zao. Apostoly mahery fihetsika ty. Amin'ny anaran'i Jesosy anapahako tenda anareo jiaby. Taovy tratrako nareo magnenjikenjika kristiana reny. Ataovy tratrako nareo magnenjikenjika mpitory filazantsara reny. Ataovy tratrako nareo magnenjikenjika mpitory tenin'Andriamanitra reo. Mifankahita tsara tsika. Ataovy tonga amin'ny lava-tsofin'le olona handeha hitory an'le olo tohanako agny ty. Handeha hitory hagnenjika an'i Andry Rajoely io. Tratrako anao fa efa mitady anao aho amin'izao fotoagna izao. Mandeha mitady anao mitsikaraka anao eraky ny Taninarivo aho amin'izao. Amin'ny andro hatsatsarako anao miandry anao ty. Tapaky tendanao. Zay. Salanitra ry vahoaka Malagasy jiaby. Salanitra. Veloma jiaby.